Miarahaba tompoko. Ety am-piandohan'ny fandaharana dia tianay ny mampahafantatra antsika fa nanomboka tamin'ity herinandro ity ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny toetr'andro. Izay ekipan'ny Météo Madagasikara dia nanatanteraka fanentanana tamin'ireo sekoly isam-baratongany teto Antananarivo. Ampahatsiahivina ihany koa moa fa ny andron'ny 23 marsa no fankalazana izany andro maneran-tany ho an'ny toetr'andro izany. Maro ireo hetsika izay nomaninay ho an'ity taona ity fa omena anao miandalana eo ihany moa izany ny antsipiriany amin'ny mety ho fandaharam-potoana ka manasa antsika hatrany hanaraka ny fandaharana. Izay ny amin'iny fa raha mahakasika ny vaovao momba ny toetry ny andro dia mitohy hatrany ny oram-baratra amin'ny tapany avaratr'i Madagasikara ary tsiko avy atsimo atsinanana kosa ho an'ny faritra sisa. Omena anao manaraka izao ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Ny maraina dia hanoram-baratra ny aty Diana, Sava, aty Analanjirofo sy Sofia. Hibaliaka be ny masoandro ny aty Menabe sy Atsimo Andrefana ary ny aty amin'ny faritr'i Androy aty ary hifandimbidimby eo ny rahona sy masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia hanao orana tandrifin-drahona ny aty Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro aty fa ho arahi-kotrika izany ny aty amin'ny Faritany Antsiranana, ny aty Boeny, mahazo an'izany ihany koa ny any amin'iny Atsinanan'i Melaky sy Menabe, ny any Alaotra, ny aty Betsiboka sy Bongolava, torak'izany ihany koa ny any amin'iny Andrefan'i Vakinakaratra Amoron'i Mania, Haute Matsiatra ary Ihorombe iny. Ho an'ny faritra sisa dia hifandimbindimby eo ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana vao tombatombana ho an'ny rahampitso, ny ambany indrindra dia manodidina ny 17 ka hatramin'ny 18 degré celsius ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany, ary ny ambony indrindra kosa indray dia mananika ny 35 degré celsius hitantsika aty Morondava aty. Ny eto afovoan-tany moa dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 30 degré celsius. Trano ary ho avy ny orana any Paris sy Comores, raha toa ka hanao endrika tandrifindrahona izany any Seychelles sy Nairobi. Hifandimbidimbina eo rahona sy masoandro any Milan sy La Réunion, ary Balia Benga Bemasoandro any Johannesburg sy Bangkok ary Maurice. Dia izay indray ary ny mamarana ny fotoanantsika e! Manome fotoana anao manaraka indray. Veloma tompoko!